Rihavana malalo amin'ny tompo rehetra tonga ny fotoana ny fanaovantsika. Efa miatrana daholo ny miaramilany sy ny anjelon'ny lanitra miaraka amin'ny Jesosy ankehitriny. Hiady sika, hiady masina. Araka ny voalaza ny Jeremia mpaminany teo hoe mitova ianareo fanaova ady masina amelezana azy, amelezana ny devoly io. Fitaovana ny ampelantanantsika izay ny afatra manao latsakalina araka ny teninao Jesosy. Ary oka ho ravahantsika ny tranobeny dia ny devoly rehetrarehetra ny amin'ny abakabaka ny anapotehitsika amin'ny alalan'ny rano Jesosy ankehitriny. Jehovah dia miteny hoe tsy anareo ny ady, zany ady ho anareo, ka dia aroso tsika hivavaka aloha, angataka hery amin'Andriamanitra aloha, manomana ny fanahintsika amin'ny era fa 280 280. Ry kapiteny be ny ady manjoa mila ho reraka sy kivony folo zao tontolo zao, indrindra fa nomino. Ka tanjao zahay mba hatoky anao tompo, avia mamonjy anay ianao. Iteny aminao ny tompo androany, eny izaho mamonjy anao, ka mampahery sy miaro anao. Aza matahotra mihitsy ianao fa izaho momba sy manampy anao. Ny faharoa, ny fahavaloko aty Jesosy mba reseo, ka tomy aho mba handray raha teo ny fiadina avy aminao dia ny rano Jesosy zany. Tompo, vombino mihitsy aho, ary aza mandao. Dia hoy ny tompo hoe eny, izaho mamonjy anao ka mampahery sy miaro anao. Aza matahotra mihitsy ianao fa izaho momba sy manampy anao. Tsangana daolitsika ny tokantrano rehetra. Dia ny voalohany sy ny faharoa. Ry kapiteny Benia di manjo, mila ureraka sy kiviny fo, ka tanjahomba atoky anao, tompo avy mamonjy izao. Yeni izao mamonjy anao, ka mampahery sy miaro anao. Aza matahotra mihitsy anao, fa izao momba sy manampy anao. Fahavaloko ty mba reseo, ny fahavaloko aty mba reseo, ka tao miaomba andray raha teo, ny fiadina avia aminao, tompo ovimbino mandao. Yeni izao mamonjy anao, ka mampahery sy miaro anao. Aza matahotra mihitsy anao, fa izao no momba sy manampy anao. Vavasika, tonga ny fotoana Jesosy. Sasa miandry ianao, mila nay ianao, tena miara-miasa aminay ianao.
ary mbona nanamarina zay tena lokony vavanay ianao. Avy ary Jesosy, ombanay ianao, sarony aloha ny fananao masina zay tsirairay avy isa tokatrano. Na ny lehibe, na ny tanora, na ny zaza minono aza. Sarony mba tsy ho tany devoly, tsy hanana ny fahefana, tsy hanana ny hery intsony fa hikatona daholo. Nivaravarany rehetrarehetrarehetra amin'ny tenanay mba tsy ho tafiditra ao zay amin'ny fosiny fananay rehetrarehetrarehetra. Jesosy, rehefa vita zany rehetrarehetra zany dia hiaraka aminay ianao zao Jesosy. Sikino hery zay, sikino fahasahiny zay, zay ny fitaovanay. Miaraka ny rano Jesosy, le rano mahery. Amasino zao rano any atokantranonay tsirairay avy zao. Ny tananay no atsoboka ao, amasino zany, anjarany rano mahery, andro tena, ampitena, andevolana, zay asan'ny devoly rehetrarehetra sy nafafiny amin'izao tontolo zao tamin'ity tany fandalovana ity, mba hiarovana daholo ny mino rehetrarehetra eto amin'ity tany ity Jesosy. Misaotra indrindra Jesosy, misaotra. Misaotra tompo fa mahery zay. Jesosy aloha lalana anay, ny anjely efa miaraka aminay. Misaotra Jesosy. Misy fahavalomaro zay ady aminay, faly sy miravoravo raha mamotraka anay. Izay tsy manan-kery andresenay azy ireo, ry mpamonjy olombery, Jesosy tompo ovonjeny. Emibaiko ny devoly, lay mpiazaina soa, ka mikendry anangoly, sy andatsakaina koa, tsy mba misy zay anampy, ampandositra zizao, ianao no tsy manary, Jesosy tompo ovonjeny. Miomana indro o Jehova, efa nomeko fanahy mahery anareo, fa tsy manahy, tsy fa tsy fanahy osa. Misaotra Jesosy. Ianao no nilaza mandehana amin'izao tontolo izao ianareo, roainy demonia. Roanay tokoa izy Jesosy ankehitriny. Io ihany no manimba ny taninay, io ihany no mitondra zao virus rehetrarehetrarehetra zao, maneranany zao tontolo zao. Io manakorotana ny sainay, io no mampahantra anay, fa izay tsy manaiky intsony androany Jesosy. Latsakalina ty androany ity, ny amin'ny tenanay sy ny fiarovana efa nataonay teo. Fa izao Jesosy, anatrika ny varavarakelinay zahay, anatrika any amin'ny lavaranganay zahay, any amin'ny toerana rehetrarehetra tazananay ny lanitra zay Jesosy. Any izay araka ny teninao hoe alefaso ny hira, ny rivotra ho hirakao, alefaso le afo mpanomponao, dia Jehova mihitsy no afo andoro ny asan'ny Satana sy rehetrarehetra zao virus zao, manerana n'izao tontolo zao. Ka dia ny rano afatra nataonao zany, ny rano rery ihany no atsipy iny amin'ny abakabaky ny lanitra rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra iny, dia andoro ny virus rehetrarehetra, valana retina rehetrarehetra manerana n'izao tontolo zao. Ny anjaranay dia ny manipy ny ranao, fa ny anjaran'ny anjelinao sy ny anjaranao kosa manapotika ny asan'ny Satana sy ny maizina, mandevona n'ilay devoly amin'iny abakabaky iny. Tsy apepeka tsony na iresaka ty aminay tsony, nandany sy hitondra retina ty aminay tsony. Ianao Jesosy nilaza hoe amin'ny zavatra rehetra na inona na inona na inona dia ho anilanareo fonao.
amin'ny anaran'i jesosy kristy velona avy any nazareta no andefasanay an'izao rano izao any amin'ny abakabaka rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra manerana ny tany, manerana zao tontolo zao manerana zay rehetrarehetrarehetrarehetra, nao atokantranonay na ny amin'ny tanànanay na ny atokantrano na ny atokotaninay any amin'ny fanananay rehetrarehetrarehetra ho arovany fanahy masina ary anapotika any amin'ny lanitra ny lanitra, any amin'ny abakabaka trano be ny devoly, any misy ny rivotra mahery rehetrarehetrarehetra dia ny rivotra mifanahy ratsy ho potika sy levona amin'ny anarana rany jesosy kristy velona dia atao tany. Misaotra jesosy, vita ny anjaranay jesosy, ianao ny asa, ianao ny ombanay tsiraray avy. Taio ny tokantrano, arovy idio amin'ny alalan'ny lakile be ny fananao masina mba tsisy arombaka intsony zay manakavy manomboka izao. Saotra tompo, anao ny dera, anao ny aja, anao ny voninahitra mandrakizay. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery ihany. Halleloia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, enika voninahitany rehetra. Amen. Ho tanteraka tokony izany amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Dia samy mahereza tompo.